Endrika fandroan'ny ekipa pirenena malagasy nandritra ny lalao fifantsanana amin'ny fiadiana ho tompon-daka irantany 2020 Resy'ny Taifa Stars avy any Tanzania tamin'ny 7/2 ny Barean'i Madagasikara nandritra ny andro faharoa tamin'ny vondrona dzy tany Tanzania. Tsarakady salaroano roa ny ekipa rotonta taorian'ny fizaram-potoana voalohany rehefa nitarika tamin'ny isa roano aotra ny mpapetrano. Vonitra kelikely anefa fidirina faharoa dia nahatafiditra amin'ny baolina fahatelo ny Tanzania. Taorian'izay andro faharoa tao amin'ny vondrona dzy izay dia alarana faefatra i Madagasikara manana ny isa aotra. Mitarika kosa i Tanzania manana isa efatra mitovy amin'ny Benin faharoa. Fahatelo kosa ny Repoblika Demokratika ny Congo manana isa roa. Atsala noho ny sarahan'ny Benin sy ny Repoblika Demokratika ny Congo tamin'ny lalaon'ny aonany omaly alatsinainy tany Benin. Ho fanganana ny fikarakarana taratasin'ireo olona nampidirina am-ponja vonjimaika araka ny baikon'ny minisitry ny Fitsarana mba hisoroana fahafenoan'ny fonja sy ny mbola fahabetsahan'ny fofonja vonjimaika ny mponja no antony ny andraisana ny naoty manentana ireo mpitsara andray fepetra mikasika ny olana ity. Raha nambara minisitry ny Fitsarana erilazaimbika dia ilaina fandraisana andraikitra faran'izay iaingana ny zavanisy eo anivon'ny fonja amin'izao fotoana izao. Ny tanjon'ny minisitra dia ny ampiaina ny isan'ireo olona voatazona vonjimaika any mponja 36 alohan'ny faran'ny taona raha toa ka mbola mihoatra ny 70 izany amin'ny ankamaroan'ny fonja eto Madagasikara. Anomboka tsy ho ela ny fanatsarana ny ampahan'ny lalam-pirenena fahenina izay mampitohy any Ambanja sy Antsiranana araka ny vaovao navoakan'ny governona faritra Dianany alatsinainy lasa teo. Araka ny voalazany hatrany dia ho avy any toerana ny filoham-pirenena hanomboka ny asa amin'ny faran'ny herinandro. Isy ihany koa ny fitokanana lalana telo hafa any amin'ny faritra iny mandritra ny fotoana andalovan'ny filohany toerana. Vonona Eropeanina sy ny banky Eropeanina momba ny fampiasam-bola no mamatsy vola ity fanamboarana ny ampahan'ny lalam-pirenena fahenina mampitohy ny Ambanja sy Antsiranana ity. Ny orinasa kolasy no hanatanteraka ny asa araka nambaran'ny minisitra misanany asa vaventy tamin'ny volana jolay lasa teo.